Tontolon'ny zavakanto kosa indray dia tonga eto Madagasikara ilay mpihira afro trap Camerounais Franco, anatanteraka fampisehoana maromaro eto Madagasikara ity mpanakanto vahiny ity any Mahajanga ny 2020 sy 2020 septambra izao. Ary etsy amin'ny Coliseum Antsonjobe kosa ny 2020 septambra nampanantena ambiance i Franco mpihira ilay tuba Coulée la petite. Lova Ramanatsoa sy Christian Rakodindramanga. Coller la petite. Izany tsy nandita amin'izany hira malaza izany irain'ilay mpanakanto Camerounais Franco tonga eto Madagasikara ary nigadona teny vatokoa ty mpanakanto mpiangala ny gadona afrotrap ty androany. Anatanteraka fampisehoana eto Madagasikara i Franco miaraka amin'ny ekipany de nisy team fashion groovy. Araka nyresadresaka ny fanaovana tamin'ity mpanakanto Camerounais ty ary dia ny Mahajanga no isantarina ny seho ataony ny 2020 sy 2020 septambra ho avy izao ao amin'ny Shakira sy ao amin'ny kianja mitafo. Ary etsy amin'ny Coliseum Antsonjobe kosa ny fotoanany amin'ny mpony eto andrenivohitra ny 2020 septambra izao nampanantena ambiance i Franco mpihira ilay tuba Coller la petite ary nilaza fa hanome fahafapony mpankafy malagasy amin'ny alalan'ireo hira maro samihafa ny vokariny izay manentana tokoa malaza manerina an'izao tontolo izao na dia tsy mbola reniny malagasy loatra aza. Anainga ho an'ny Mahajanga i Franco rahapitso mandra-piandry ny hiseho izay ataony etsy amin'ny Coliseum Antsonjobe amin'ny 2020 septambra kosa dia nilaza ny anara roatra ny anandrana ny sakafo malagasy ny tenany indrindra ny ravitonto sy ny henakisoa. Nilaza ny naharehan'ny taleta amin'ny mpanakanto malagasy ihany koa i Franco ary maika ny iona amin'izy ireo Joanne, Natetex, Odiay, Pitleo, Stéphanie, Madmax, Monsieur Said, Selexton ary Yap. Ireo ny mpanakanto malagasy anafanany seho an'i Franco etsy Antsonjobe ny 2020 septambra ho avy izao. Angoissez la petite, embrouillez la petite, et maintenant collez la petite. De iny ihany koa tompoko lasi togovavy no manakatona ny fampalalam-baovao antsika tamin'ity takariva ity sorana anao teny tokantranotany nahatra anjery hatramin'ny farany. Sorana ihany koa no tao amin'ny teknisiana mpitany sary sy ny feo tany tokantrano mamea fotoanao ndrareny sampana fampalalam-baovao ny fahita lavitra mateveo amin'ny rampitso indray veloma tompoko.